Alan'ny ranobe mahasarika mpizahatany maro na ny avy eto Madagasikara na ny avy any ivelany noho izy ity kanto ala voajanahary manana rivotra madio sy ny harena ananany. Manentana antsika rehetrarehetra zany fa indrindra tsika ety amin'ny faritra ny ranobe rehetrarehetra hiaro amin'ny faritra arovana ity satria mbola be dia be zany ny zavatra mbola tokony hoarovantsika atao anatin'ity faritra arovana ity. Raha tsy resaka antsika hoe reto baobab reto songo izay mampiavaka antsika amin'ny faritra Tsimondrefana misarika mpizahatany hampisy fampandrosoana maharitra amintsika. Raha voarotsika reo dia misy ny rotsakorana. Amin'ny ankapobeny dia saikalany tamingana avokoa ny ankamaroany ala eto Madagasikara vokatry ny doro-tanety fanapahana hazo avadika ho zarbao. Isan'ny lasibatra amin'izany ity ala ny ranobe ao anatin'ny fokotaniny Ambolomailaka komininy Ankilimalinka 40 kilometatra miala ny Toliara ato anatin'ny faritra Tsimondrefana. Ala toy taloha tsy raha nanahaka ny toy nango tamin'ny 2000 zika tamin'ny 2012 Lapantapy reo amin'ny 2012 raha amizay koa tsy manambola loatra koa hoe agnaraha miaramila sapay raha lafa mandeha re misy miaramila isan-kerinandro mandeha indroa isan-kerinandro raha farafaharatiny mifampisolosolo raha VOI lambona tanjaky raha toy tamin'izay misy miaramila namanay vevevy tamin'izay ny garantie anay karaha amin'ny miaramila eo na karaha masarety zenta tratsy atoy voasamy saisie landrisiny an-tanàna. Ity ala hitantsika amin'ny sary ity zao no ala sisa tavela eto ranobe 8,000 hektara 4 kilometatra ny alavany ary 3 kilometatra kosa ny sakany. Ny alan'ny ranobe raha ny nahitanay azy nidina taty ifotony dia mizarazara. Ny sasany efa simbasimba satria maro ny pression sy menace toy ny charbon, ny fanapahana hazo fa eto amin'ity resahanay eto ity zao azo lazaina fa mbola tsara. Raha zavamaniry fotsiny zao ny jerena dia ahitantsika karazana zavamaniry toy ny baobaby, ahitantsika farafatsy maro zany hita eto. Zany hoe mbola nanantsika tombony ny fiarovana n'ity ala ity. Nataontsika hoe efa maromaro raha ny sasany efa tapaka efa simba dia mbola azo avotana ka tombotsoa antsika rehetra ny mieritreritra ny hiaro azy ka mangataka ny rehetra mba indrindra ny fokon'olona manodidina mba hanampy amin'ny fiarovana izay efa ataon'ny fanjakana. Sanahare funjeu zaye alanaye niariteya. Manana ny mampiavaka azy ity ala ity noho izy ala kitroka ahitana karazan-kazo fihinam-bo maro samihafa toy ny baobab, karazana voromanidina tsy fahita firy indrindra fa ny biby izay ahina ho lany tamingana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao toy ny maky, sokatra na sokaky. Hentra amin'ny fiarovana ity ala sisa tavela eto ranobe ity araka izany ny VOI na vondron'olona ifotony. Manomboka tamin'ny 2013 eo fa tsy misy miaramila fa raha avao mandeha maro olo mipetraka amin'izay koa agnaro manday basy aby. Manomboka tamin'ny 2018 igny zao naniky toy fa mihasoa laza tovy naniky eo sapay fa tsy misy sarety mangarakenta lavitra toy naniky zao. La mbo ilanay partenaire rey fa amin'ny alalan'ny partenaire no nahasoa raha toy.
ino nampalao azy fa la ray moa tsy nisy sazy no vevefy zay panirava fanely io firimba kely nampahery rava azy io ka mangataka aminay fanjakana koa zao raha mba hamea partenaire koa manahaka an'igny ndraiky hiara-miasa aminay mba hiarovanay alatoy fa gny nasimba alatoy mpanao sarabo mitono babo mitono baovy ala rey afondrozy igny amizay tsy maniandro izy la ripaky igny la gny la mamono la gn'anjatony hekitara la misy 200 hekitara gny maminy Sanahare funjeu zahaye nusi mainche to nusi meneya mangataka amin'ny fitondram-panjakana na ireo mpisehatra amin'ny tontolo iainana ireto vondron'olona ifotony ireto mba handray an-tanana amin'ny fiarovana ity ala sisakavela eto Ranobe ankilo malinika ity zao rahay la mangataka indraiky mba hameany fanjakana partenaire hiara-miasa aminay tahaka ny vevefy namianay teo no sazy re enangy zao nomboka amin'ny 2012 zao tsy misy partenaire anay re tsisy mpiara-miasa aminay nandy zao parahay fokon'olo avao ka fokon'olo samy fokon'olo zao tsy mifakavaka firy Alany Ranobe mahasarika mpizahatany maro na ny avy eto Madagasikara na ny avy any ivelany noho izy ty kanto ala voajanahary manana rivotra madio sy ny harena ananany manentana atsika rehetrarehetra zany fa indrindra atsika ety amin'ny faritra ny Ranobe rehetrarehetra hiaro ny faritra arovana aty satria mbola be dia be zany ny zavatra mbola tokony ho arovantsika atao anatin'ity faritra arovana aty raha tsy resaka atsika hoe reto baobab reto songo izay mampiavaka atsika amin'ny faritra atsimo andrefana misarika mpizahatany ampisy fampandrosoana maharitra amintsika raha voarotsika reo dia misy ny rotsakorana ka dia manentana atsika rehetrarehetra samby anampy ny fitondram-panjakana indrindrandrindra atsika teo amin'ny faritra aty hiaro an'ity faritra arovana Ranobe aty faritra atsimo andrefana ny tran antsehatra ho fiarovana ny ala eto Ranobe ny fikambanam-behivavy magniry soa telo taona izay ny nijoroan'ity fikambanana ity teto Ranobe izay manana mpikambana miisa 5 tanjona ho an'ity fikambanana magniry soa ity ny harakotrala ny faritra misy azy sy ho fiarovana ny ala ary ny fampiroboroboana ny fiainan'ny vehivavy tanjonanay amin'ny fambolean-kazo ataonay toy mamboly hazo reto rahay mba amboleagna ala egny han'olo zay ala simba ndra hazo maiky moa ka tsy fa maty zay lafa maiky egny ka han'olo azy gn'aminay ato misy vondro misy bararata eo mandily vondro rahay bararata mamboly fisiky mamboly zanakazo agnala egny rahay izay gn'ataonay mba havy io reo miteraka voka-dratsy amin'ny fiainantsika olombelona indrindra fa ho an'ny tanàna ka faramandimby ny famotehana ny ala mirotsaka amin'ny fambolekazo avokoa ho fanavotana ny Madagasikara ho lasa nosy maitso indray ireo sampandrara maro samihafa